ilaina ny fametrahana ny tantandalana saingy mila fampiavana pirenena izany raha ny nambarana Andriamatoa Victor Ong mpikambana eo anivon'ny Ankolava Zafy Albert filohan'ny Antoko of Pakpak ihany koa. Tsara dia tsara zay tenin'ny filoham-pirenena zay ary aingana ane ka ho tanteraka izay zavatra zay satria izay zavatra zay mitarika atsika amin'ny fandeferana satria ninonninona zavatra nisy teto satria raha ohatra ny izay mitondra anenjika na hiady amin'izay miala amin'ny fitondrana tsy misy zavatra vita eto ka ny zavatra tadiavinay dia ny ananganan'ny président de la république faran'izay aingana ny fampihavanana tena izy ary tena hoe vérité et réconciliation nationale raha zay no vitany mety ateza ary mety ho tsaratsara kokoa ny fiainantsika eto Madagasikara eto na ny fitondrana aza mety ilamina. Ny fampihavanana tiany tanterahana dia mazavane nizaniza ny malagasy tsisy tsy nanota teto nefa oka izy eky ny elony ny ekeloka mahatsapatena anao fa tsy nety ny zavatra natao teo aloha ary tsy tokony ho averina dia mahatsapatena koa zany miaiky anao fa nanodikodina fananam-pirenena ary zay olona nanodikodina fananam-pirenena tsy tokony omena amnistia izy fa omena amnistia izy tsy tokony tantana firenena tsony raha ny tena marina zay ny tokony ho izy fa raha ohatra ka tena sa marina ary tena titany razana marina ny filoham-pirenena miangavy azy ny tenako eto mba ho atsangany ary ho ataony amin'ny tena fampihavanana fa tsy mitovy amin'ny fampihavana ny FFM io ny FFM zao tsy mampitovy azy ny olona zay tokony ao anatiny ao ny filohany mba tokony ho ampihavanana amin'izay olona ny taritiny tamin'ny fotoan'androny ka izay tsy mamety an'io ka mba mitady ny olona izay tsy dia betsaka disadisa tamina malagasy izay no mitantana